Daholo nareo. Izy no haingo, izy no finoana, zao ny felany, zao ny lalainy. Zareo ny atao hoe Mala Sisters. Misy guest anankiroa zany tsika amin'ity vidéo androany ity a, dia tsy izany fa reo loharano izay nipoiranay reto a. Efa hitanareo angamba zareo tany amin'ny vlog, vidéo efa nataonay a, dia tsy ampandrasina ela nareo fa ny guest antsika voalohany dia i Mamifa. Dia ny guest antsika manaraka zany a dia Maman Noël. Izy zany a dia mamamamanay a, dia izy a mamany dadanay. Hey. Ndao ary. Za zany no voatendry hampilalao an'i Mamy sy Kambana androany. Manche anankitelo no ataontsika. Zao ary ny fandehan'ity lalao voalohany ity e. Nanomana sary vitsivitsy aho aseho anareo. Anjaranareo ny mamantatra hoe inona ny anaran'ilay objet izay hitanareo amin'ny sary na koa hoe inona no mety ho ampiasana an'io objet io. Azonareo angamba ny fandehany a, resaka guerre de génération kely. Izany hoe nanomana sary tamin'izany fotoana aho ho an'i Felana sy Lalaina, dia nanomana sary amin'izao indray aho ho an'i Mamy. Ndao ary! Mety inona izany io? Ananan'io ka nareo? Za aloha tsy mahita fa smiley zao no hitako hoe olona meme be zany e, je sais pas. Tsy haiko n'inon'inona. Inona ty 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 zao ty? Ohatran'ny hoe fitaratra. Ohatran'ny hoe fitaratra zany misy reflet. Misy reflet ny ato ty tu vois. Misy miroir io. Kilalao. Tsy hainay fa zafikelinay tsisy nan- tsy nampiseho zavatra ohatran'ireny zay. Toa tsy hay mihitsy ity misy masony ity a. Sa ahoana maman? On passe. Io tsy kilalao io fa le zavatra mipetaky ny tanora amizao bouton reny. Andriamanitra. Ohatran'ny patsa atao amin'ny tarehy hono. Aiza n'aiza n'aiza zany? Nareo nga mampiasa an'izany? Zay misy fa tsy étoile loatra zay. Hainareo io? Hainay io. Aza miteny neny, aza miteny neny. Hainao. Papa be koa nanana an'io. Azo aloha mampapa be koa nisy an'io. Le Papi Victor nanana an'io a, le papa be nanana an'io. Rehefa nadiovana, ohatra tapahana volo dia diovina. Zay mba Tsy hainay ny anarany a, fa le zavatra fanadiovana ohatran'ny hoe nen'ny lehilahy aloha izy fa tsy nen'ny vehivavy. Je sais pas, il y a deux options. Fa mety marina zany. Tsy fantatro, je suis pas sûre à 100%. Diso. Deuxième proposition anay indray. Sao dia le hanina amin'ny rasoir iny tena izy efa avy manadio na le rasoir na le kiraro a, zay a. Le rasoir. Rehefa avy manao rasoir iny zareo dia avy eo diovina amin'io. Zay valiny. Tsy diovina zany a, asiana produit, asiana produit iny a, dia atao ohatran'izao eo, dia avy eo vao mi-se raser le grand père tamin'izany. Inona indray ity re olona? C'est une montre ça ou quoi? Montre connectée? Nefa ny tsisy cadran mihitsiny a, tsisy cadran. Montre connectée on va dire, fa mbola tsy sûr à 100% zay. Non hono, diso. Deuxième proposition, raiso iza zany teny indray nareo. Deuxième proposition. Tsisy écran hono io. Tsy any amin'ny tanana no ampiasana anazy. Any amin'ny tongotra? Sao dia serre-tête? Ah, c'est pas une serre-tête aloha e. Any amin'ny tongotra no ampiasana azy? Ceinture ve? Sao dia any amin'ny justice ve misy an'io e? Sao dia le Ah. Nareo tsy manontany aty aminay, nareo mbola mi-deviner. Raha amin'ny tongotra aloha dia bracelet le atao amin'le olona anao adalàna dia migadra any an-trano. Je sais pas hein. Inona ary ity zavatra ity? Tsy hainay mihitsy zavatra. Bracelet électronique, bravo! Mba manaova an'ireny nareo mba ho hitanay ary. Am'izay mba kopy zay. Raso aloha. Manana an'io ao an-trano. Raso aloha. Tena eo an-trano an-dakozianay misy an'io. Ao Zay an-dakozia. nandefasany haingo an'io. Eh, misy an'io an-dakozianay. Derrière haingo il y a ça. Ampiasaina ao an-dakozia zany io zavatra io. Eh, ampiasaina an-dakozia. Ao an-dakozia. Mametra mahabe Tsy be hainareo manampy mihitsy. zafikely. Tsy hainareo io. An-dakozia e. Bon, raso aloha. Zavatra ao an-dakozia. Nefa non. Sao dia ao an-dakozia ny fametrahana azy fa tsy ho any lakozia akory ny fampiasaina anazy. Fa ao ny fametrahana anazy. Satria donc piégé antsika izy. Mety fitehirizana taratasy a. Ka io zavatra io a, matoa ny paosiny. Ahodiny io matoa ohatran'ny hoe paosiny. Ahodiny io dia sokafany ary ny atao ambany aty. Ity zao fametrahana zavatra. Taratasy. Jereo fody mandiro antsika anie. Bebe koa nisy an'io. Za tsy Ao an-dakozia ny place an'ity, mandray misy zavatra diso. Hoentin'ety amin'ny diso tsika. Mody ao an-dakozia koa misy an'io. Fanapahana tadidy broyena ohatra taratasy. Broyena taratasy. Zay. Tsy zavatra an-dakozia any ty fanaovana paty. Donnez votre langue au chat, les filles. Non. Fanaovana paty. Diso. Manontaniako Inona ary ny fanaovana an'io? Moulin à café. Ah, Dans le temps. Aiza ry anga mpiseho anazy? Derrière toi. zany. Io zao misy ray io a, karazan-dray io. Io. Io tena Io tena mitovy amin'ity. Nareo Ah. fotsy café io. Inona indray ty? Ay, fanaovana anona io. Rehefa Lampe. Non, rehefa manao vidéo ry zareo ohatran'izany. Non, le vidéo boriborika. Lampe ty. Mitovy lampe aloha neny. Lampe. Lampe. Inona indray ary rehefa le maka sary de tsirovana an'le olona rehefa maka sary pour que Ring ça soit light bien. reny. Voilà, c'est ça. Tsy Ndesiny anareo. Ventilateur. Ah oui, c'est vrai, mais c'est un ventilo, mais je connais. Ah, c'est un ventilo, oui. Oui, mais je connais. Nay zao. Inona indray ty? Ohatran'ny hoe ballon. La maman tsy mahafantatra an'le izy. Ohatran'ny hoe ballon, Ohatran'ny hoe ballon. ohatran'ny hoe ah, tsy possible nisy hoe fatana efa sophistiqué be ohatran'ny tamin'ny andron'ny zareo. Ka ohatra sophistiqué loatra ho an'ny époque zareo le zavatra. Sa nefa nahita ohatr'izao tamin'ny andro taloha. Inona ty? Sao dia zavatra tany an-dafy fa tsy nentsika teto Madagasikara tamin'ny andro. Sao dia tsisy taty io. Moi, je pense que c'est un truc de bureau, ça, non? Ao ary. Je sais pas inona maman izy io. À mon avis, hein, accessoire de bureau. io. Accessoire de bureau. Zany ve mety posé? Fiheverako azy. Ary ny mamifara. Ary ny mamifara. hono. Inona Inona zany fiheverana mameno? Izao hoe électrophone taloha e. Électrophone inona sa? Na zareo tsy mahalala anazy. Ohatran'ny hoe, comment t'appelles ça, la cassette le ampidirina revy ity le amin'ny ordinateur, non, je crois Sao dia pas. le C'est nareo le cassette kelikely ampidirina Cassette, derrière je sais. l'ordinateur. Je sais pas le. Ah, da de le cassette maman zay. Cassette. Non, tsy cassette. Efa tsy lavitra. CD. CD zany. CD, ça, CD. Disque, disquette ny anaran'io. Disquette. Atao anaty ordinateur. Yeah! Disquette! Nanana zay zany nareo. Eh, nisy lecteur mihitsiny. Oh, ty. Inona indray koa no avy eo? Inona indray koa ty ry olona? Fa manomboka amay zany andro a. Iva toerana angamba rehefa avy eo mpanavitana an'ity manche anankiray ty. Ty ve tsy décoration ve ty? C'est quoi ça? Karazana ohatran'ny lampe zany foana tsy hay. Abajour. Dia Zavatra décoration de maison. Diso zany. Non. Ampahana anazy Ao an-dakozia ary koa e. lakozia. Any an-dakozia ve ty? Mais non. Ah bon? Ao ampiana kely nareo ohatran'ny nanampy zareo. Firy Atao an-dakozia io? Mba tsy misy inona lakozia. Ah, tsy nisy Ny an'io lakozia nareo tsisy an'io. Ah, fa zay koa tsy mampiasa an'io. Felana. Any amin'ny Séverine hono hoe misy an'io. Any amin'ny Séverine zany hono misy an'io Séverine no mampiasa an'io. Ah bon? Vao maika gaga. Ao an-dakozia ve? Séverine izy e. Nareo. François. Ah, zany tokony hay an'le Ka izy. tsy mahay ary neny tsy haiko. Andro manomboka maizina any ivelany dia atao anaty trano indray aloha zany tsika manohy an'ilay kilalao. No le ohatra fikapohana. Ohatran'ny fikapohana atody. Atody na ohatran'izany. Ah. Tsy izay vary. Variny a dia eo tanana. Fanaovana matcha. Tamatcha. Tsy fakatsara ve ty? Sa fangalana vidéo. Io aloha tsy possible hoe baffle e. Zareo tsy misy baffle tamin'izany. Ty haingo eny zay miteny hoe fangalana sary, fakan-tsary. Bravo. Mody e! Baffle mihitsy e! Baffle hono io. Ty. Efa nisy ohatran'io zay raha Efa nisy tena mbola ohatran'io tsy nisy a. zay. Dia Ary mbola misy. misy zay. Peinture anao. Peinture sa inona? Peinture. Manana ohatran'io nga haingo? Tsisy ohatran'io ny Ericsson. Non, tsy nisy ohatran'io haingo. Tsy haiko ry neny tena je donne ma langue au chat tsy haiko. Ça me passe, ça me passe. Io zany a sticker sa collena amin'ny coque-na téléphone dia io amin'izay misy ohatra Donc, ohatra ventouse io ventouse ty. dia afaka apetaka amin'ny fitaratra ohatra ka sary na ka vidéo dia apetaka amin'ny fitaratra ilay izy amin'izay tsy milatsaka le téléphone. Fenoana hira ty. Ondry le MP3 kely na zavatra zany ve ty. Skafany io a dia Asiana ampidirina CD CD ao. raha zao paoziny zao zany. Nanana an'izao tsy nanana an'izao ve neny taloha? Moi j'ai pas eu ça moi. Moi je pense que c'est ça. tena. Ouais. Io natao hoe Walkman. Ah, 3 points antsika, 3 points antsika. Zay zareo tamin'izy ty. 1 point nareo. Efa vitany e. Tena miala tsiny be dia be ary mamy isany fa nareo tena maharaka be loatra mihitsy dia tsy maintsy nitady zavatra farak'izay sarotra satria na zavatra tsara ko amin'izao fotoana izao ary arakareo daholo hatrany amin'ny TikTok sy ny zava-drehetra any. Dia lasa malahelo indray aho mijery anareo resy eto fa deuxième manche indray tsika izao dia tsy maintsy mandresy nareo fa mora kely ity. Izao indray fandehan'ity lalao ity, avadikareo eo ambony latabatra eo an karatra de 1 jusqu'à 10. Mandeha par tour ny ekipa dia mamadika an'ilay karatra. Mila avadika dans l'ordre ilay izy de 1 à 10. Vao mandiso ny ekipa anankiray dia averina avadika daholo indray ny karatra, anjaran'ilay ekipa iray indray. Dia ohatran'izay hatrany an, izay ekipa tonga diso voalohany no mandresy. Andao fa hananareo amin'izay ty ry Mamy a! Alefa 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 alefa! Go Mamy! Nareo manomboka an'ilay izy. Efa Alefa. Neuf. Neuf. Dia akatona amin'izay ary. Andraso aloha za akatona aloha mbola zay mba mémoire anay mila. Ao izay. Akatona amin'izay. Ao disons. Deux. Une, deux an. Maman. Anareo. Huit. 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 Un. Efa azo ny deux. Zay ny tiako Deux. Ato deux an. 10. 10. Nareo zao. Jerena indray le deux. Dia trois zao. À trois amizay tsika. Tsy maninona. Tsy maninona. Quatre. Akaikikaiky daholo zany a. Antsika zao a. Un, deux, six. Six ny tao. Ahitsy be an'io e. Un, deux, sept. Anà zao. Anà zao. Un, deux, trois, quatre, cinq, Six. six. Izy tsy izy e. Alefa e, alefa tsisy alina fa tairo ihany. Tena mama mihitsy tsy izy. Alao anao eo, alao anao eo. zareo. Alefaso ary nareo zao. Hanino zao. Alefaso afaka mifanampinampy. Afaka mifanampy nareo ay miaraka. Jerentsika tsara zareo tsy nanoro an'iny sept iny. Quatre. Cinq. Six. Sept. Huit. Neuf. Bravo e raha zay point mami zany. Zao ary indray e, troisième manche sy dernière manche ity, izay mandresy an'ity manche ity no tonga dia mandresy. Ity no tena mora. Zao indray ny fandehan'ilay lalao. Misy bonbon sucette nareo eny an-tanana eny an, dia misy citron an. Rehefa miteny aho hoe vava dia le sucette ny atao any am-bava. Rehefa miteny aho hoe orona dia le citron fofonina. Ohatran'izay hatrany. Orona lela. Izay mandresy an'ity farany ity no tena avoaka mpandresy ary tsy manao gage amin'ny farany. Merci maman. Lela, lela, orona, orona, lela, orona, lela, orona, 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 lela, lela, orona. Tsara tsara, orona, lela, orona, lela, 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 orona, lela, orona, orona, lela, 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 orona, lela, lela, orona. Lela orona. Maman Bonbon le maman dia le lava le. Le sisa dia manao gage nareo mitsangana. Lela, Maman taraiky be. Moramora. orona, orona, lela, orona, orona, lela, lela, orona, lela, orona, lela, orona, lela, lela, orona, orona, lela, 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 orona, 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 lela, lela, orona. Lelafo izy teo. Maro. Nefa hoe Za tsy miteny fa ny ekipako anao. Ah, tsy tsara koa ny lelaka an'ity zany. Mety mihitsy ny anazy. De resy zay. Resinareo. Place aux jeunes nene, tsy manina, place aux jeunes. Mpandresy amin'ity vidéo ity zany a de Felana sy Lalaina. Tadaikatra sy menatra ihany ny tena fa olon-dehibe manko tony de. Amin'ny manaraka ny revanche e. Mba encourager nareo amin'ny commentaire ao ry mamy ireo ry zareo fa tena efa niezaka be ry zareo a. Mahazo ny bravo be dia be a. Zay dia avelako miaraka amin'ny gage amin'izay nareo. Bye bye. Gage zareo zany dia hitantara zavatra nataon zareo somary le madiditra kely reny a tamin'ny mbola tanora. Tamin'ny mbola kely zay Tamin'ny mbola kely zay tianareo. Ny anahy angamba zao a, tamin'ny mbola kely zay a, tia manao sport dia nefany a voarara tsy mahazo manao zay tao an-trano zany. Tany Tuléar io dia mandeha manao entrainement any amin'ny préfecture dia tadiavin'ny papanay tany aho dia 430 mobilin'ny papanay tamin'izany dia vao maneno le klaxon papapapapa hafahafa be le klaxon dia mifampijery anahy daholo ny ankizy rehetra hoe zay dadilahinao koa i Nely zay dadilahinao dia lasa nihazakazaka ho aho nihazakazaka be mihitsy ny ahy tsy tena hoe akaiky misy anay le préfecture fa za tonga alohan'ny papanay tany an-trano dia nisolo pataloha nanao pataloha lava dia nanao akanjo lava tanana fantany fa tsy maintsy ho voakapoka. Dia tonga tao an-trano aho dia za le mody hendry be ah. Nankaiza Noely teo? Vao tonga izy avy any. Dia za le mody mianatra eo. Mody mianatra. Avy ianao aty! Dia zay, dia voadaroka e. Nefa resaka sport no natao. Zay. Tena mahaolana anakay mihitsy zany tantara Tena zany mihitsy no tena marina mihitsy izany. Ny ankizy taty aoriana nefa nanao basket. Fa maninona zany nareo tamin'izany tsy afaka nanao sport? Zay vehivavy, dimy vavy zay dia ohatran'ny sarotiny be mihitsy ny ray aman-dreny. Vehivavy tsy manao sport taloha zany. C'est pas forcément vehivavy tsy manao sport fa tsy navela nanao sport mihitsy za zay. Dia nefa ny ankizy taty aoriana koa, ny zandriko ireo zany nanao basket an, tamin'ny voalohany tsy navela fa taty aoriana mamanay mihitsy ny supportrice ndreo taty aoriana. Fa tamin'ny androko zany mbola tena sarotiny be papanay. Zay zany le ditra nataon'ny Zay le ditra zay dia zay ohatran'ny hoe naditra be aho zany le nanao baolina dia voadaroka aho avy eo. Voakapoka mihitsiny aho. Courage maman. Ny indray aho mbola kely, mbola kely tany Andapa tany zay tamin'izany. Dia nisy zafikelin'i mamanay sy papanay voalohany izany nipetraka tao aminay. Dia ohatran'ny hoe zandrinay mihitsy izany no nitondrana azy fa tsy hoe zafikelin-dry papa sy mama. Tamin'izany moa ilay taloha ilay alohan'ny hiditra ao am-pianarana dia milahatra eo an-tokotany aloha ny ankizy izay vao miditra. Dia samy milahatra eo e, miaraka eo daholo ny kilasy rehetra rehetra. Iny izany ilay atao hoe fille ilay niara-nipetraka taminay an, miady laharana izy sy ilay boay kely miaraka aminy eo. Miady hoe andeha aloha e, miady aloha sy anana. Dia ilay anankiray izany an, manana zoky koa ilay boay anankiray miaraka aminy. Tezitra be izany, samy miaro ny anazy izany izay. Dia tezitra be izany ilay zokin'ilay anankiray dia hoe ah, hiady tsika rehefa mirava. Dia ny tena moa izany mba kely hoe tsy manaiky resy izany fa aza tamin'izany na 9 taona tamin'izany na firy taona moa izy iny. Ka izay moa tany an-dapa tany no mpampolo vanille izany papanay. Dia hoy izy hoe andeha anaty alan-davanitsika hoy izy rehefa avy eo. Eny oa! Dia lasa nandeha tany. Fa saika maty tany za. Lasa ny le zanako zokinay ihany nandeha nihazakazaka tany tany an-tranony nefa mbola lavitra zany a. Nisy zokinay tonga, ny zombavin'ny zokinay tonga daholo nandeha namonjy tany. Fa matanjaka be le kelakelika. Matanjaka izy. Fa zany hoe za kosa tsy nanaiky hoe ho resy fotsiny amin'izao fa hoe alao aloha hifampitsapa. Dia zay zany le tantara mba tadidiko nenahy tamin'ny mbola kely koa. Misaotra betsaka anareo. Saika lasa tany ny tena. Tany nampialan-davana iny saika hita ny faty. Misaotra betsaka anareo zany a naharitra nijery an'ity vidéo ity hatramin'ny farany a. Raha nahafinaritra anareo vidéo dia aza misalasala mi-réagir amin'ity vidéo ity a. Identifier ao amin'ny commentaire ao ny bebe anareo, mamanareo amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao a. Dia misaotra betsaka an'i Maman Noël sy Mamy Fara koa izay nanaiky nivahiny teto amin'ny pejy a. Mbola hisy fotoana ry zareo hiverina eto izany a, fa tsy hanaiky resy angamba, sa manaiky resy angamba nareo sa Manaiky resy. Mbola place aux jeunes aloha e. Place aux Zay, jeunes. mbola hiverina eto izany zareo. Gen Z. Mbola hiverina eto ihany ry zareo a. Dia mba alefaso amin'ny commentaire ao ny anecdote ny dadabe sy bebe anareo tamin'ny taloha mba ahafahantsika meme ao koa dia mba miaraka mifaly. Veloma! Les enfants de la patrie. Ny ity partie farany.